Miarabantsika olombelona rehetra dia manonona ny fiadanan'i Jesosy mamirapiratra eo amin'ny vonany ho amintsika rehetra. Iresaka pratika na délivrance isika androany, fandroana devoly. Izay zany no lohahevitra resahantsika tsotsotra anio. Délivrance izy ho an'ny fiangonana zandriny. Exorcisme izy ho an'ny fiangonana ohatran'ny hoe katolika. Asa sy fampahirezana izy ho an'ny mpiandry sy ny sisa araky ny famaritan'ny religion tsiraray azy avy. Misy teboka tiako hitondrana fanazavana amintsika anio ity. De tsinona izany fa hoe miantso ny anaran'i Jesosy mikikika, mitabataba, mandroaka devoly amin'ny anarana Jesosy dia possible ve manakery sy valable any ambony sy eo amin'ilay mpino ilay asa fandroasana démonie na délivrance. Izay fanontaniana izay zany no hovavahantsika tsotsotra atao anatin'ity fandalinana fohy ity. Tsika zao raha ohatra mamonjy asa fampahirezana izay andraiketandreo mpiandry isaky ny toby avy hatrany anaty fiangonana rehetrarehetra any dia misy mpiandry miasa manao hetsika fandroana devoly, izay le hoe asa sy fampahirezana. Ary izao famantarana izao no anaraka izay mino amoaka démonie amin'ny anarako izy, amin'ny anaran'i Jesosy zany, andray menarana izy, na isotro zava-mahafaty ary izy dia tsy hampaninona azy izany. De miaraka amin'izay manao fanamiana ny mpiandry, de amin'ny fotoana mahavonina azy dia miantso amin'ny feo mahery amin'izay izy hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny devolin'ny fitsangatsanganana, miala ny devolin'ny fifohana zigara, miala ny izao sy izao rehetrarehetra. Fa ny question mipetraka de hoe valable any ambony ve izay? Tsy de ilay hetsiky ny mpiandry loatra no ataontsika sivana eto, fa ilay hoe miantso ny anaran'i Jesosy ve, rehefa miantso ny anaran'i Jesosy ve ny olona de matahotra ny devoly. Zay ny tena ho voaboasantsika. Satria be da be ny olona no avy hatrany de manao conclusion hoe antsoy ny anarana Jesosy fa rehefa miantso ny anarana Jesosy ianao dia mandositra ny devoly. Zay zany de midika fa ao anatin'ilay hoe Jesosy ny secret. De raha vo izay no andraisantsika azy, za tsy miteny hoe diso zay za tsy miteny hoe tsy marina izay, fa raha avy hatrany hoe raisina formule hoe rehefa misy démonie de tonga de hoe Jesosy, lasa resaka potion magique le izy. Ohatra hoe misy olona mpisotro tokany amin'ny bara de mitsofoka ao ianao de hoy ianao hoe miala ny devoly ny fisotro toka amin'ny anaran'i Jesosy, fa za miteny aminao fa misy zavatra hifototra aminao atraveran'izay, satria amin'izay ka zay amin'izay deux tailles zay de raisin'le olona ohatran'ny hoe formule delta égale b au carré moins 4ac de appliquena amina zavatra efa lala masaka lay izy, fa tsy izay anefa ilay herin'ny délivrance, herin'ny filazantsara tiana ny soratra masina ampitaina amintsika atao anatin'izao fizarana izao. Ekeko fa ny anarana Jesosy de atahorany devoly, fa ny formule
ny formulation amin'ny anaran'i Jesosy de za de miteny amintsika fa mampiasa ny koa ny devoly, mampiasa ny koa ny démonie, ary zany no anton'ny fitapitaka isan-karazany be da be any anaty fiangonana amin'ny resaka fangoronan-karena, ny resaka fihinanana rakotra, ny resaka fihinanana dima, ny mpisoloky tonga eny amin'ny altara, manana videony amin'izany tsika, sy ny sisa be da be, satria atao potion magique, atao formulation, atao appellation ho fanaovana intimidation sy zavatra ohatran'izany lay anarana Jesosy. Mazava iny, ny zavatra tokony voaray atsika izany dia na de possible ho marina aza hoe amin'ny alalan'i Jesosy, amin'ny alalan'ny anarana Jesosy no androana devoly, dia mila mitandrina isika fa be da be ny mampiasa formulation sy théorie sy zavatra ohatr'izany amin'ny resaka anarana Jesosy. Irosy ihany tsika amin'ny fandalinana, miantso amin'ny feo mahery, de ity resaka hoe miantso amin'ny feo mahery ity de alantsika mahita be da be ny olona no mikikika, manapatra avec hoe tonalité à haute voix mihitsy, mitabataba, miala ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy. Aiza ho aiza ny fipetraka zay ao anatin'ny délivrance. Za tsy miteny hoe diso ho aho, fa tsara foana isika mijery détail. Ny tena tokony ho fipetraky ny délivrance na dia tsy laviko ary, fa tsy voatery ho diso hoe mikikika ny olona iray manala devoly. Ny tena fipetrany sy zavatra tokony voaray atsika de hoe lay secret an'ilay anarana Jesosy sy ny secret an'ilay hoe mitabataba, miteny amin'ny kery, dia tsy ho voatery amin'ny kiakeka ihany koa. Fa ny tena evim-panao ambadik'ilay hoe miteny mahery amin'ny fandroahana ny fanahy ratsy dia araka ny soratra masina, asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo, fa azo hery anareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina ao anatinareo, de ho vavolombeloko Jody Samaria hatrany aparan'ny tany. Zany hoe ilay ahazo hery de mahazo an'ilay fofinaina avy amin'Andriamanitra Totoa, mandray ositra, de io ilay hery tsy mahatamana ny démonie. Io ositra io no miasa ny resaka mitabataba, mikikika, na tsy mitabataba na tsy mikikika, araky ny hafanampon'ilay olona eo ihany iny, fa tsy maintsy io ositra io no midéloger sy apinga ho an'izay olona voatendry sy voatondro hanao asa araky ny publication zay resantsika eto hoe délivrance. Zavatra roa zany zay ny resantsika: anarana Jesosy hery, tabataba, mikikika, iverena kely hoe anarana Jesosy. Lay anarana Jesosy tsy formule, tsy appellation, fa araka ny voasoratra Apocalypse toko 7:10 andininy 17 hoe mitafy akanjo voafafy rà izy, Yeshua Hamasia
Jesosy Kristy manambara ny sorona nataony zay fandevonana ny fahotantsika ary ny anarany antsoina hoe ny tenin'Andriamanitra. Ilay tenin'Andriamanitra eto de le Jaona toko voalohany ary tamin'ny voalohany teny tao amin'Andriamanitra ny teny de Andriamanitra. Ny teny tonga nofo nidina tamintsika. Hitanay ny voninahitra nozy ny mpianatra ny apôstôly voninahitra endrika zanak'alahy tokana. Io lay tenin'Andriamanitra, zany hoe mitafy an'ilay témoignage-ny Jesosy Kristy, témoignage-n'Andriamanitra ilay tao an-danitra niseho tamin'ny alalan'ny tenany olombelona natao ambany kely noho ny anjely Jesosy Kristy. Zay ilay tenin'Andriamanitra, ny sitrapony ny zavatra rehetra mifanaraka mitakin'ny fanamasina. Izay ilay anarana Jesosy Kristy. Hatreo zany ny olona anankiray manao pratika ny délivrance, mandroaka démonie amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dia tsy resaka appellation formule fa olona mandroaka démonie amin'ny anarana Jesosy Kristy, mitafy tenin'Andriamanitra ary ny anarany antsoina hoe ny tenin'Andriamanitra. Apocalypse 19:13. Ary fanampin'izay dia olona manana ny ositra. Le ositra dia reflet an'ilay tenin'Andriamanitra, voninahitr'Andriamanitra tonga amin'ny tenan'ny olona anankiray ahafahan'ilay olona mihetsika sy miasa. Hery fofinaina. Asan'ny apôstôly toko voalohany andininy 9. Amarana antsika azy de hoe tandremo anefa, fampitandremana no amarana antsika azy, tandremo. Be da be ny olona no manangana doctrine sy religion amin'ny alalan'ny délivrance, fandroahana démonie. Ny anton'izay dia intimidenanao, akana fanahinao. Le hoe intimidation séduction, fakana fanahy dia karazana hetsika fampisehoana toy ny hoe miasa ao amin'ilay fiangonana sy amin'ilay olona manao an'ilay asa ny herin'Andriamanitra. Fa be da be amin'ireny no manao usurpation, be da be amin'ireny no manao plagiat makatahaka be fotsiny, be da be amin'izy ireny no manao asa resaka formule le nambarantsika tany ambony, zavatra voalahatra tahaka ny hoe cinéma, sary mihetsika. Izao no atao, zao no atao, zao no atao de misy complice sy ny sisa rehetra. De izany ny zavatra misy sy hitatsika. Ka raha tsy manana discernement ianao, raha tsy manana etaeta efa masaka sy miorina tsara ao am-ponao ny amin'ny fandalinana amin'izay etaeta izay, zay resaka etaeta zay, ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra tontolon'ny filazon-tsara, dia na ny olom-boafidy aza ozy ny soratra masina de fitahany. 2 Corinthiens toko 1:14. Fa raha misy tonga ka mitory Jesosy hafa izay tsy notirinay hoy Paoly apôstôly, na ianareo mandray fanahy hafa izay tsy noraisinareo, tsara ny andeferanareo amin'izany. Inona moa ny tiana tenenina amin'izany? Ny tena ampitaina amintsika de hoe attention fa misy Jesosy hafa. Misy an'io Jesosy hafa io anaovana sarimihetsika, anaovana séduction, anaovana fampisehoana, anaovana intimidation, famonoana lolo sy ny sisa rehetra. Raha vo ireny hetsika be da be isan-karazany ireny dia io Korintianina 2 toko 1:14 io izay Jesosy hafa. Mazava iny tsy valapatra betsaka amin'intsika. De amin'izay resaka Jesosy hafa izay, rehefa miakatra ny grady, miakatra ny stady,
miakatra ny dimensiona ao anatin'izay efipetrin'ny satana sy ny fitapitaka be da be fampiasany an'izay esprit jesosy hafa izay zany hoe ny demonia manova ny endriny ho tahaka ny zanaky ny mazava zay le jesosy hafa dia izay ny manome famaritana ny Matthieu 7:4 sy ny Matthieu 7:2 lohan'ny demonia no amoahana demonia. Ny fanazavanany amin'izay dia ohatrany hoe io misy président na république anankiray tsy misy mandeha amin'ny lohany mihitsy ny zavatra ataony, tsy misy araka ny takin'ny constitution sy ny sata ara-panjakana mihitsy ny fitantanana ataony, zany hoe corrompu total. Alatra voamaso volamena mipiritsaka doublon sy ny sisa rehetra tsy ho tanysaitsika intsony. Lohan'ny demonia no amoahany demonia dia inona ny zavatra ataony? Solosolony eo fotsiny ny premier ministre, ny solosolony eo fotsiny ny chef de cabinet, solosolony eo ny DG ny jirama, solosolony eo ny sy ny sisa rehetrarehetra fa lay asa mitohy foana manohatra ny constitution, tsy mifanaraka amin'ny sata, aza mangalatra aza mamon'olona any amin'ny fitsarana, any amin'ny polisy, any amin'ny tribunal, eny amin'ny ainao manjery, eny amin'ny kianja manara-penitra sy ny sisa rehetra eny, tsy misy araka ny constitution mandika ny lalam-panorenana. Dia izay kisary zay no avadika ao ara-panahy lohan'ny demonia no mandroaka demonia, zany hoe fihetsiketsehana entre ny zareo samy zareo ihany. Amen. Mazava iny amaranantsika ny fizarana tena délivrance tsara indrindra dia ny tenin'Andriamanitra. Ny tena délivrance tsara indrindra dia ianao manaiky hanao ny sitrapon'Andriamanitra, ianao manome toerana ny asan'ny fanamasana. Avelao Jesosy Kristy hitary-dalana anao, avelao ny sitrapon'Andriamanitra anjaka eo amin'ny fiainanao. Amin'izay fotoana izay dia tsy misy toerana ho an'ny demonia, tsy misy toerana ho an'ny devoly eo amin'ny fiainanao sy ny tokantranonao. Korinthiana 2:7-7 izay toeran'ny fanahin'ny tompo fanahin Jesosy Kristy, fanahin'ny Elohim no hitoeran'ny fahafahana. Tsy asitsika fanazavana be izany. Mitoetra eo amin'ny fiainanao ny herin'ny filazantsara, mitoetra eo amin'ny fiainanao ny pratika fiainana. Soratra masina Sainte Écriture dia mitoetra ao andahinao ny délivrance, ny fahafahana. Conclusion an'izany rehetrarehetra izany John 8:36 fa raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Iza le zanaka? Jesosy Kristy. Tsy Jesosy Kristy appellation, tsy Jesosy Kristy formule miverina amin'ilay fanazavantsika tary ambony indray. Ny anarany tenin'Andriamanitra. Io baiboly io io no tonga rema ao amin'ny tenanao, io no tonga révélation, fanahy masina mifo ao anatinao, mahazo toerana ao anatinao, tanteraka aminao ny délivrance. Mirary soanao tain'i Jesosy mamirapiratra amin'ny voninahiny. Veloma tompoko.